Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy fahatelopolo ny volana jona hatramin'ny talata voalohan'ny volana jolay 2025 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny toetry ny andro eny an-dranomasina, indrindra moa ny alon-drano sy ny hamafin'ny rivotra raha ho an'ny morontsirak'i Madagasikara. Toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Ampovoaomby hatrany amin'ny Tanjona Angotsy, hanorana malefaka miatoato any atsimon'i Sambavy, andrahona mahalana kosa ny any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora, hahatratra 45 kilaometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. An'onjabe na hery ny ranomasina ary ny avy ny onja, iray faingo dimy ka hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hisy ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Manoro, hanorana malefaka miatoato ary ho avy. Avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Nonja be ny ranomasina ahery indraindray ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa faingo dimy metatra indraindray noho ny alin-drano avy any atsinanana. Manoro hatrany Taolagnaro ny ora-tandrifindrahona ary ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny fitsoky ny rivotra ka ho folo kilaometatra isan'ora. Nonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra. Talanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Anorona Tandrivindrahona vitsy ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora, hatratra 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora rehefa manalavitry ny morontsiraka Anonjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja hanodidina ny roa metatra. Morontsiraka andrefana kosa indray tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Andrahona misy tokotoko na Andrahona vitsy ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora, hatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray, an'onjabe na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora rehefa manalavitry ny morontsiraka Adinimpanonja na Anonjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Andraona Misokotoko ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Adinimpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona vitsy ary hiovaova ny fitsokin-drivotra amin'ny faritra afovoany ka ho folo ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana any an-kafa ka ho 30 ka hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina ary ny haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy.